Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata fahafolon'ny volana jona 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny alarobia faha 11n'ny volana jona 2025 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana na momba ny alin-drano na mahakasika ny hamafisan'ny rivotra. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andorana miatoato ny andro ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora hatratra 45 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sambava ary ho tafakatra hatramin'ny 55 kosa indraindray any amin'ny tendrony avaratry ny Nosy. Hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro, hanorana miatoato ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Sainte Marie. Onjabe na hery ny ranomasina, ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray any avaratr'i Sainte Marie noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Manoratra ny taolany aro, andrana sy tokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 40 kilometatra isan'ora any atsimon'ny Vangaindrano. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolany aro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 15 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Anozabe na hery ny ranomasina ny haavon'ny onja dia 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina sy ny alina ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Analalava. Ho avy avaratra kosa na avaratra atsinanana ny fitsokon'ny rivotra ny tolakandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Aty Ampanonja ny ranomasina ny haavon'ny onja dia 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby, hibaliaka hatrany ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any avaratr'i Nosy Be ka ho 30 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Any an-kafa kosa dia ho avy atsimo atsinanana ny maraina ka ho 10 ka hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjaben-dranomasina ny haavon'ny onja dia 4,5 ka hatramin'ny 1 metatra, mety ho tafakatra ka hatramin'ny 1,5 metatra kosa manakaiky ny tanjona Bobaomby.